Ampivaliana toko lasy toko vavy no hitondrana ny iaraba to anatiny ity fandarana manokana ity iresantsika manodidina ny tontolo iainana sy ireo mifandraika amin'izany ao anatin'ny 30 minitra eo nasaina manokana ho an'ity docteur Mamy Rakotoarjona izay talia general ny Madagasikara National Parks. Miaraba toko. Miarabanao Andriamatoa Abraham. Miaraka amintsika amin'ity androany ity ihany koa Andriamatoa Razafindrapirina izay directeur des aires protégées des ressources naturelles renouvelables et des écosystèmes eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy. Miarabanao koa toko. Miarabanao Abraham ary miarabantsika rehetra mpanaraka ny TV Plus isatokantrano. Araka nambarako teo dia hifantoka tanteraka amin'ny lafiny tontolo iainana sy ny manodidina amin'izay ny resantsika amin'ity androany alina ity tsy afa-misaraka ihany koa nefa ny resaka tontolo iainana sy ny manodidina azy amin'ny fiantraikan'ny valanaretina coronavirus toy ireo sehatra maro hiaran'izany ny fantaniana satria efa betsaka ihany koa ny fiantraikany amin'ny resaka sosialy ny resaka ara-toekarena. Androantsika hifantoka bebe kokoa hoe inona ny zavatra tena misy amin'izao fotoana izao, aiza ho aiza ny situation angamba ny ilazana anazy amin'ny teny frantsay a, taorian'ny reniny atrehantsika sy mbola ao anatiny moa izany tsika amin'izao fotoana izao ny valanaretina coronavirus première vague sy deuxième vague. Eh, miarabantsika malagasy rehetra moa izany mamerina ny araba tsika rehetra namanam-piara-miasa indrindra indrindra fa ireo olona manodidina ny valan-javaboary. Ny coronavirus a hitantsika moa izany fa nisy andehany anankiroa ny fampisesy izy fa raha ny fiatraikan'izay tamin'ny andehan'ny faharoa izay mifanadrify amin'ny moa ny fotoana izany fa heritaona ny elanelany satria nanomboka teo amin'ny faharoapolo ny volana marsa koa izany ny vaky faharoa no déclaré no voalaza fa nisy taty Madagasikara. Dia tao anatin'izay a ny fizahantany aloha izany zay angamba ny azo lazaina hoe ny fizahantany aloha izany satria rehefa nidy ny sisitanytsika malagasy a dia nidy torak'izay koa ny mpitsidika ataontsika hoe international. Dia rehefa nidy izany ireo a dia tsy nandray mpizahantany a ny teny anivon'ny valan-javaboary. Rehefa tsy nandray fizahantany ny teny anivon'ny valan-javaboary dia mazava ho azy izany a fa misy ataontsika mihitsy hoe fidiram-bola tsy tonga teny. Io tsy fidiram-bola rery ho an'ny mpitantana ny valan-javaboary fa hitanareo fa ny fidiram-bola entin'ireny mpitsidika ireny a dia ambony ary noho ny vola miditra ny valan-javaboary satria misy hôtely fatoriana io, misy hôtely fisakafoanana io a, misy ireo ataontsika hoe mpitarika dia tardia ireo gida zany a ny mahazo vola. Dia rehefa mandeha izay ataontsika izay hoe économie locale économie régionale noho ny fisian'ireo mpitsidika ireo a dia mihetsika daholy satria ny raha nitenitsika hoe ny trano fisakafoanana mila mihinana sakafo dia ny sakafo tsy aiza fa avany amin'ireo olona manodidina ny valan-javaboary ireo. Raha mitenitsika hoe mitady akoho gasy a dia ny amin'ny valan-javaboary zany a mpitantana dia nampianatra ny olona manodidina valan-javaboary iompy an'izany atao hoe akoho gasy natsaraina moa izany ireo dia mamatsy ny tsena izy. Dia tamin'izay rehefa tonga izany ny ataontsika ilay confinement a dia simba ireo tsenan'ireo olona manodidina valan-javaboary a dia izay angambany ataontsika hoe fiatraikany tonga dia hita maso ny mety hisy fiatraikany tsara ihany koa satria rehefa tsy misy mitsidika koa aloha valan-javaboary a dia ataontsika hoe me salama satria tsisy manakotaba izany ny biby ao anatin'ny valan-javaboary tsy dia tsara ilay izy a fa izay ny zava-misy moa izany ohatra raha mitenitsika izao hoe tao isaly dia vaovao tsara mahafinaritra ilay satria nisy biby tamin'ny folo taona lasa tsy biby anankiray sisany tao nisy an'izay sifaka izay eo sifaka fotsy dia tao anatin'izay tamin'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity a dia nahatongavana sifaka lahy anankiray tao dia niteraka ireo izany ny herinandro lasy izay dia nitombo izany ny isa dia mino tsika fa fanomanana sady izany a ilay ataontsika hoe fotoana ny campagne izany a 2022
satria misy biby karazany maro zany rehefa tonga isalitra sika azo jerena fa tsy raina roa fotsiny fa mitombo zany nisy any eo dia mahafaly ny zavatra ohatra izany. Inona ny tiany lazaina? Ny tiany lazaina dia hoe ny zahavoary aloha zany a dia nisy fahavoazana nefa na izany a dia manomatena koa tsika fa tsy hoe rehefa manana olana dia nipetraka teo fa nametraka mihitsy hoe inona ny zavatra tsy maintsy atao dia izay zany ny zava-dehibe ao anatin'ilay izy hoe misy olana tsika dia miaraka mamaha olana indrindra miaraka amin'ireo olona ny fotony satria ireo zany no mpiara-mitantana ny valan-javaboary miaraka amin'ny Madagasikara National Parks dia ireo zany a no tsy maintsy nampiana tosika nampiana amin'ny fiariana ahafahany sady mivelona izy a no miaro ny valan-javaboary miaraka amin'ny mpitantana. Anoizako an'izay teniny DG zay a dia tsara marihana zany fa ny faritra rovana eto Madagasikara zany dia karazan'ny vakoka iray ho antsika malagasy. Tena io zany a raha lazaina amin'ny teny gasy vaovao hoe identité, io ny afantaran'ny any ivelany antsika. Ary io faritra rovana eto koa dia misy kolontsaina, efa hoe ao anatin'ny kolontsain'ny malagasy zany a ireo faritra rovan'ireo. Zay zany no antony anetanana ihany amin'izao vo fanombohan'ny fandarana zao hoe raha mitenitsika hoe mandalo fahasahiranana zao tontolo zao ary mandalo fahasahiranana ny malagasy dia ireo faritra rovan'ireo a anisan'ny tena vahaolana. Raha tsy teny afa tsy ny hoe famokarana fanafody amin'ny alalan'ny karazan-java-maniry tsika dia any anatin'ireo faritra rovan'ireo ny ankabeazany mbola mitahiry ireo karazan-java-maniry ireo a izay ahafahana mahita fanafody. Eo ihany ko a ireo loharano karena iainan'ny olona manodidina azy, ny rano, ny rivotra, ny fiarovana ny tanytsoka ao andrika, ny ady amin'ny fivaovan'ny toetrandro, ny tana anjara toerana lehibe zany ireo faritra rovan'ireo. Ary izay no mahatonga ny firesahana azy ao anatin'izao krizy zao hoe maninona ary ny fanjakana no mampiatra an'ilay hoe campagne tolérance zéro na hoe tsy mitsitsy na tsy mandefitra amin'ny famotehana an'ireo ka faritra rovana anareo arena voajanahary ananantsika ireo a dia noho izay antony efa nolazaina teo aloha izay. Ary dia izay zany no tena mafisina amin'izao fotoanany hoe valanaretina izao a manondrora mihitsy lany anytsika raha mieritreritra hoe aleo rangahatra andrahany ireo fa tena ao anaty krizy ny firenena fa mila mieritreritra tsara zany tsika fa tena ireo a ny vahaolana ho antsika amin'izao fotoana ary vahaolana ho an'ny taranaka any aoriana. Ary raha vao misaraka amin'ireo tsika dia tsy hitafiditra ohatrany hoe tsy hitantsony ny mahamalagasy antsika raha izany maki zany any vao miteny anany dia Madagasikara malagasy. Raha mitenytsika hoe ireo faritra rovana samihafa izay misy biby a tsy fahita fa tsy eto a misy fiainana olona maro samihafa miankina aminy a dia hita zany hoe ireo zany dia tena mitana anjara toerana lehibe ary mbola hahafahantsika miaina mandraka kehitriny a dia noho ny fisian'ireo faritra rovan'ireo. Ireo tsinona mandrindra sy mandamina an'ilay toetrandro na dia hita ry hoe tena miazakazaka ilay fivoana dia izy no manampy ny olombelona mba afaka hiatrika an'izany. Dia izay zany no azo lazaina hoe situation amin'ny kapobeny amin'izao fotoana izao a miezaka ny fanjakana miaraka amin'ny mpiara-miombona antoka rehetra ary mifanentana amin'ny olona mba hiaro a sy tazona aloha ny faritra rovana satria tena zava-dehibe ireo ho an'ny Madagasikara sy ho an'ny malagasy rehetra ary ho an'izao tontolo izao. Ao nanefa ny fomba niatrehana an'izay atao hoe krizy ny coronavirus izay satria raha ntsika malala fa ny katony Madagasikara nisy ny fiibohana niena ny vola miditra any amin'ireo mponina manodidina ny valan-javaboary ireo a mitomby ihany koa ny atao hoe risika angamba amin'ny fampitehana ny ala iza ho aizany mety ho fanampiana sy ny tetikatina ampiasaina mahakasika an'ireo mponina manodidina ny valan-javaboary eto Madagasikara ireo. Ehe, rehefa voalazantsika teo ilay hoe vaky identité an'ny malagasy a ny valan-javaboary dia tsy maintsy mitady fomba zany tsika ahafahantsika mampiena ireo olana rehetra mety hitranga le tenentsika teo hoe risika. Dia ny fitadiavana fomba zany a dia isan'andro aloha araky ny voalaza teo a dia napetraka mazava mihitsy hoe ny olona mipetraka manodidina ny valan-javaboary a ireo zany no ataontsika hoe mpiandro ny valan-javaboary voalohany. Izay ao amin'ny Madagasikara National Parks dia manampy an'ireo olonaireo zany
hoe inona ary ny fomba atao hitany zareo faran'izay mety ahafahana miaro ny valan-javaboary io a indrindra indrindra tsy ho sombain'ny olona izay tsy mieritreritra satria ankehitriny zany zao dia hitantsika hoe misy olona tsy rehefa hitanantsika hoe mafy ny fiainana zany a dia ny valan-javaboary no arena ohatrany hoe mora azo raisina ao no misy ny ataontsika hoe fiariana mihitsy zany misy sakafo ao a misy fitaovana ao a dia mazava ho azy fa rehefa tsy mieritreritra ny olona dia manimba an'izay dia zay aloha zany ny fanentanana tena namafisy tao anatin'izay ambolana voalohan'izay hoe aha ny olona manodidina ny valan-javaboary a dia namana ary miteny amin'ny mpitantana valan-javaboary sy manam-pahefana ary ny fanjakana mahefa raha misy sanatry sanatrehan'izany fandikan-dalàna hiteny dia hitsy izay a miasa mafy ny olona hoe izay raha no nandroany a no nyty coronavirus ity a tsy ho sombanay fa arenanay io ary arenanay mandrakizay a ary reo olonreo dia hisaorana be dabe fa mahatsapy ireo fa hoe arena io ambonana io a tsy olo tokana ny tokony any bazy na olona vitsivitsy dia ny fomba hiatrehana an'izay zany dia hoe fanampiana an'ireo olonreo aloha voalohany tsy maintsy zany mitady fanampiana amin'ireo olonreo hoe inona no atao azy tsy maintsy mandeha izy a manao ny asan'ny fizahana patrouille surveillance ozy izay amin'ny asa teknika zany mandeha manao fizahana anaty valan-javaboary reo dia tsy maintsy hitadavana solon-tsakafo moa zany reo fa reo rehefa makany anaty ala any anaty ala tsisy ninona andeha hoe ho alain'zareo a fa dia misy solon-tsakafo zany a dia hitany isan'andro valan-javaboary io hoe iny misy olon-dratsy niditra dia enjehan'ny miaramila na ny zandary na ny polisy na ny ministera moa zany a iny misy bibitsika zay tenena tay hoe efa misy biby teraka misy biby vaovao hita dia ireo zany dia ao anatin'izay zany tsy maintsy nitady vola fanampiana amin'ny sehatra international aloha zany zay ny tena natao voalohany a dia fanampiana hoe inona ary a notakalo n'ilay vola lany tsy azo tamin'ny ekotourisma dia tsy maintsy dadaviny izay zany amin'ny sehatra international zay ilay ataontsika hoe négociation mihitsy zany tena fandresen-dahatra amin'ireo partenaira teknika sy partenaira financier hoe i Madagasikara ne ka mitanany enina isan-jato valo isan-jato ny arena voajanahary tsy manam-paharoa eran'izao tontolo izao ka raha izay arena tsy hita pesipesonina izay no hosombana dia ireo international ny vo satria izay Madagasikara nosy anankiraingezabe nosy fahefatra raha ohatra zany tsika tsy ao anatin'ny sarin'izao tontolo izao intsony a dia iova mihitsy ny ataontsika hoe nionja avy any atsinanana andeha ho any andrefana andeha andonan'ny afrika zany a dia izay tsisy sakana ntsony fa dia simba tanteraka zany any afrika any ko zany dikan'izay zany a dia tsy maintsy nanao an'izay négociation international zay a ahafahana mahazo fanampiana ara-bola io fanampiana ara-teknika io ary io fanampiana io zany a nentina andeha anampiana an'ireo olona mandidina ny valan-javaboary mazava ho azy a anamafisana ny fomba fiasa ao anatin'ny parka zany satria rehefa tonga moa zany ny ucrivi io dia tsy maintsy nanao an'ilay hoe reforme ny Madagasikara national parks tao anatin'izay zany dia hoe nampidinina ny vesatra ny sarotra surtout zany ny ataontsika hoe sarotra ataontsika hoe vesatra ara-bola dia tsy maintsy zay a na ena aloha zany nisan'ny mpiasa any anaty birao fa ny mpiasa eny amin'ny kianja zany eny amin'ny terrain zany a iny nisan'ny nampitomboana mafy satria miakatra ny tsindrimahazo ny valan-javaboary dia tao anatin'izay ilay ataontsika hoe optimisation natao zany zay atonga ny sarany asa ho ambany a ahavitanan'ny ataontsika hoe ny tsy maintsy atao rehetra ahafahana miaro ny valan-javaboary olefa ministera taiza hoe za mahakasika amin'izay lafiny sosialy zay ny eo anivon'ny ministera zany dia nanomboka tamin'ny heritaona nijery ny fanavaozana ny aitondra ny faritra arovana gouvernance des aires protégés no atsaraina zany izy io teo aloha tena nanao asa zany tamin'ny asa fiarovana nalay tsotsika hoe conservation ary nanao asa koa tamin'ny fampandrosonana lay développement fa tamin'la fanovana n'lay fomba aitondra n'lay faritra arovana zany dia nasiana fitodiana bebe kokoa taty amin'ny resaka sosialy sy toekarena zany hoe la fampandrosoana zany dia araka ny tenen tao amin'ny DGNMNP teo a
reo mpitantana ny faritra rovana rehetra koa zany dia notariana tamin'izay lalatsaina izay hoe ny fanampiana izay azo a dia namboarina ny fomba fitantanana no izahna anampiana ny sosialy ho an'ireo mponina manodidina ny faritra rovana satria izy ireo zany tena anisan'ny azo lazainy hoe mpiara-mibonantoka ary izy ireo ny tena tompona andraikitra voalohany a eny an-toerana zay zany no nitondrana azy faharoa manarakarak'izay a dia ny zahana koa nijery an'ilay fiaramiasa maro lafy multisectoriel tsy vitan'ny ministera irery zany ifaritra rovana io fa maro no misehatra ao anatin'izy io ary nizahana ny nanetsika an'ireo mpiaramibonantoka rehetra mba hifanampy sy hifanohana amin'izay hoe fiahina ny ara-tsosialy a manodidina ny faritra rovana izay satria any tena olana rehefa misy ilay valana retina eo koa la etraketraky ny toetrandro ny kere dia mifindramonina mankany anaty faritra rovana lay olona satria any ny mora iainana any mbola misy tontolo mampiadana dia teo zany hoe tsy maintsy maro lafo la fomba nentina nitondra an'la izy a dia nezahana mba hanampandray andraikitra ny rehetra na vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana na sehatra tsy miankina na reo fikambanana maro samihafa na ara-pinoana na tsy miankina rehetra dia nampandraisina andraikitra sy nampandraisina anjara daoly ary tena niezaka koa zany ny tao anatin'ny ministera na me sehatra ny tsy miankina indrindra ho an'ireo manodidina ny faritra rovana amin'ny alalan'ilay hoe fampandraisana andraikitra ny orinasa responsabilité sociétale des entreprises dia nomena andraikitra izy ireo a ary maro no efa namaly ny antso zay isaorana eto a satria tena samy tompona andraikitra itsika rehetra fa ny andraikitra ny tsy mitovy a ary mifameno izay andraikitra izay dia izay zany no lalatsaina nitondrana azy hoe tontolo iainana iraisana hitambarana io a mandrindra sy mitarika nataon'ny ministera fa isika rehetra miara-mandray anjara ao anatin'ilay fikajiana sy fiarovana ary tiana zany mampatsiaho hoe tsy miaro be fahatanytsika fa miditra amin'ny fampiasana maharitra le fampiasana maharitra zany dia hoe isika ankehitriny a dia efa misitraka an'la zava-misy ao anatin'ilay faritra rovana ary reo taranaka any aoriana koa dia amelantsika mba afaka hisitraka an'izay tombontsoa azo avy amin'ireo faritra rovana sy ireo ala samihafa eto Madagasikara zay manararoatra ihany mandalo eto anatin'ny fandarana nareo aiza ho aiza mahakasika ny ady amin'ny torotanety a satria io ihany koa dia anisan'ny atao hoe vokadratsy a ny ainana tao rinan'izay fandalovan'ny coronavirus izay eo amin'izay lafiny izay io ihany koa mahakasika n'la resaka chiffre betsaka ihany koa ny resaka mandeha ohatra ny hoe misy manipulation ataonareo anatin'izy io a aiza ho aiza ny famarinany tali ny mahakasika ny ady amin'ny dorotanety aloha zany dia ny tsara indrindra dia ny fisoroana le prévention misoroka zany fa ny faharoa mantsy dia le hoe efa mirehitra izy dia mamono afo dia atao amin'ilay fisoroana zany a dia niezaka mihitsy tsika eto Madagasikara nanangina paikady stratégie nationale vaovao ny tena hita ao anatin'io paikady io dia hoe mandray anjara ny maro lafy ny sektera rehetra ary izay zany lefa nyresahako teo amboalohany a samy tompona andraikitra daoly fa ny andraikitra ny tsy mitovy ary mifameno dia voaingana zany tamin'iny herinandro lasiny a ny vory daholo ny ministera rehetra zay voakasika ary fijanona tsy voakasika ao anatin'ilay ady amin'ny dorotanety a dia samy miezaka ary samy mena ny andraikitra tsirairay avy hoe reto avy ny andraikitra isa tokony a isanambaratonga ahafahana misoroka ilay ady amin'ny dorotanety zay zany no zava-dehibe ary ny zavatra tena hita amin'izao fotoana izao a dia isaorana manokana ny ao amin'zareo amin'nytafika ny force zarme zany a na miaramila na polisy na zandary tena efa tafiditra tanteraka ary miara-miombonantoka tanteraka izy a amin'ny alalan'ny farisen-dahatra amin'izay ady amin'ny hafo izay dia ezahana zany amin'izao fotoana izao a ny mametraka an'ilay paikady hoe maro lafy atianivon'ny fanjakana foibe zany dia miara-mandray andraikitra midina eo anivon'ny faritra dia miara-mandray andraikitra tonga any amin'ny commune dia misy faraisana andraikitra ary nisy apokotany dia ananganana an'ilay komity miady amin'ny dorotanety na komity ny ala sy ny tontolo iainana zay anarany tsy maninona fa misahana ny fanentanana ny olona sy mitarika ny olona raha sanatria misy hafa zay zany ny paikady a napetraka ny fanotaina faharoa dia mahakasika ny antotanisa chiffre io chiffre io zany a misy
loharano na source anakiroa. Io zany a le tena velarana may de tatitra miainga avy any amin'ny ifotony zany miakatra mankaty amin'ny ministera. Eo ihany koa ilay antotanisa faharoa izay fanaraha-maso amin'ny alalan'ny zanabolana. Iny indray zany a dia nisan'ny afo no hitantsika amin'ny point de feu. Dia matetika ny olona zany miteny hoe milalao antotanisa ministera tsia. Io zany a nabetsaka ary ny afo mirehitra indraindray a tsy tonga izay dia midika hoe velarana angeza be ny may. Izay zany mety misy fahasamihafana kely zany izay ny point de feu sy ny superficie brûlée tsy tena mifanaraka ireo satria misy a afo mirehitra fa tsy lasa lehibe zany izy, mety hoe tsisy zavatra dia ho may intsony eo amin'ilay toerana fa nirehitra izy dia detekteny satelita dia mitombo ny isan'ny point de feu. Dia raha amin'ny chiffre zany a ny zava-nisy dia tamin'ny 2018 izy aloha teo amin'ny 6 million d'hectare teto Madagasikara. Tamin'ny 2019 izy niaina 5 million teo a eo eo a ary tamin'ny 2020 5 million na herikely teo fotsiny. Izay zany ny velaran-tany may. Ny tena zava-dehibe koa nefa amin'io afo a samy hafa ny hoe tanety be may a sy ny hoe valan-javaboary may. Le arena zany samy hafa ao anatiny. Atao anatin'le valan-javaboary na le faritra rovana misy arena bebe koa ary be valeur kokoa mihoatra amin'ilay tanety zany. Dia io koa zany a tsy aro vitan'ny ministera daholo manerana Madagasikara dia nafantoka kokoa taty amin'ny valan-javaboary zany le tena ady amin'ny le tena hoe mamono afo, le mamono afo angamba nyresahantsika eo. Fa izay zany no ezaka ataon'ny ministera ary io zany dia apetraka tsara hoe ny ady amin'ny afo a tanindrazana iombonany ity mandrindra ny asa ministera fa hatsika malagasy rehetra io. Ary izay ny fanentanana hoe misoroka ny tena izy fa raha tsy fitandremana kely fotsiny ohatra hoe mahazongazo na laza be mety tourisme national re zany mandeha anao dia mivoaka kely hoe olombelo tsy akoho mety ny fokasigara dia nanipy zavatra kely ohatra izay fotsiny dia mety tena hektara maro no may. Izay zany hoe adika rehetra io dia mila mifanentana, mila mitandrina, mila manana fihetsika misoroka zany tsika. Le matotale jeneraly anisan'ny voaresaka ihany koa no mahakasika ny tourisme fizahantany ato anatiny izy moa ny tsena ben'ny fizahantany taterana teto Antananarivo iny ataoko fa nahazoaina kokoa angany ilazako anazy zay tourisme local izay ny tourisme national andresantsika tao anatin'ny fanambarana sy ny déclaration nataon'ny filoha-rajoelina koa nefa tany aparia laza fa eo an-dalam-pandiniana ny fanokafana ny frontiere eto Madagasikara amin'ny volana oktobra vonona ve ny MMP raha ohatra ka izay marina mitranga misokatra ny sisytany Madagasikara. I Madagasikara National Park sa dia zanaky ny fanjakana ka amin'nymahazanaka sy ray aman-dreny izay dia rehefa mandray ataontsika hoe fanapaha-kevitra ny ray aman-dreny izany hoe ny fanjakana fohibe dia manaraka izay. Ny dikan'izany a vonona izay satria ny valan-javaboary eo a tsy may a ny mpiasa eo a manao ny asan'ny ara-dalàna ny olombelona manodidina ny valan-javaboary efa aroantsika hoe efa metanetana hoe roviana no hoavy ara ny torista dia vonona zany izay fa izay foana no apetraka aloha hoe aleo misoroka tsy mitsabo a tazomina foana izay teny izay na any amin'ny ady amin'ny afo na aty amin'ny ady amin'ny korona satria ilay fisorohana ny zava-dehibe dia izay zany no apetraka hoe rehefa hitan'ny fanjakana fa izahay izay zany no pakady ahafahantsika mandroso a dia izay Madagasikara National Park za vonona. Misy circuit ihany a efa manao entretien moa izay a misy circuit ihany a efa vonona daholo ny interprétation a ny gida tao anatin'izay ataontsika hoe fiobohan'izay koa dia nomena fiofanana izay koa zava-dehibe tao anatin'ilay ataontsika hoe pakady a satria fotoana tsy hipetrapetrahana fotsiny izany fa fotoana anabiazana ny lo anabiazana ny ambainday'ny fahalalana ahafahana manatsara bebe kokoa ilay ataontsika hoe servisy ilay tolotra homentsika an'ireo mpitsidika ireo. Dia nanofana niaraka tamin'ny projet pika ohatra zao a dia ny olona misy valan-javaboary vitsivitsy moa nofanina zany a
afahany manatsara ny fahaizany, mazava ho azy varotra n'ilay ataontsika hoe za moa miteny zay varotra fa varotra moa zany le izy fa tsy hoe ho amidy Madagasikara fa hivarotra n'ilay zavaboary malagasy a amin'ny fanazavana azy a eo amin'ilay touriste dia za mino fa ny tombo fahaizana ireo mpitaridi tao anatin'izay fotoan'izay satria tsy dia nanam-potoana be izy niasana fa tao anatin'izay no nanentana anazy hoe fianarana raha iverenako kely ngamba n'ilay resaka ady amin'ny afo tao dia hitanareo fa izay tao Madagasikara National Parks teo ambany fitahiny ministera dia namoaka n'iny spot iny miaraka tamin'ny ambasadeura moa ny artiste ambasadeura omaly inga saida zany a dia namoaka hiry izy a ho fanentanana ny betsaka sy ny maro andeha hiaro ny valanjavaboary a ary ametraka amin'ny valanjavaboary tena hoe arena iombonana ary arenan'olovaina io io tsy ava amintsika fa ava amin'ny dadanydadany dadadabe avany io a dia tsika ireto zany tsy tokony hihinana io araky ny teniny taleto dia hoe isika efa mahazo tombon-dany amin'izao zavatra izao dia tsy tokony amin'ny fisian'ny valanjavaboary dia tsy tokony hanimba fa ametraka an'izay koa ampitan'izay amin'ny taranaka dia zava-dehibe zany ao anatin'ilay izy hoe ampitana amin'ny taranaka io andikan'izay ampitana taranaka izay dia maharitra lovanjafy Merci manampetra ny fotoana mamarana fandaharantsika ho metsika iray minitra avy angamby anareo hitana hamarana ny fandaharana amin'izao hohanina izao ia misaotra betsaka Abraham ny zavatra tiana resahana angamba itiam-pamaranana dia ny hoe anisan'ny zava-dehibe iray koa izay tena ahafahantsika miaro an'ireo faritra rovana sy ireo valanjavaboary ireo a ny fambolen-kazo satria io filana andavanandro ho azy io tsisy afa-tsy ny famokarana ihany zany no anisan'ny vahaolana dia entanintsika zany a hiditra ho amin'izay fambolen-kazo zay tsy ny aty andrenivohitra ihany na ny any ambanivohitra fa isika rehetra mihitsy ary na ireo orinasa isan-karazany ary dia entanina ho amin'izay fambolen-kazo zay ny faharoa manarakaraka an'izay dia ny hoe mila manova fomba fiaina zany tsika na le changement de comportement raha te ikaja n'ilay tontolo iainana fahatsika miaina eto amin'ity tany tia dia izay no anentanana antsika mila fiovana na andavanandro fotsiny ary io a dia efa hita io ary tena hita mivaingana ny vokatra ho amin'ny fiarovana ny tontolo iainana dia izay no anentanana ary dia makasitraka nanasanay Abraham ary makasitraka ny mpijeriko naharitra rena tsapafaka io famaranantsika azy dia hoe ny fiandraisana valanjavaboary a dia tsy adidin'ny Madagasikara National Park samy irery na adidin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovanjafy fa adiditsika rehetra araky ny voalaza teo dia hoe maro lafo ny voakitika raha miteny zany fitantanana valanjavaboary eo tsika ao ny resaka tenentsika hoe fandrarana ny tany ny aménagement de territoire ao ny resaka fiompiana sy ny fambolena ny agriculture satria tsy arovo fa itsika malagasy dia mbola miaina amin'ny ataontsika hoe fambolena sy fiompiana nentin-drazana mbola misimihitsy tsika hoe mandoro vao mamboly a ny faritra tsinana ny Madagasikara na ny faritra andrefaniny zany a dia ny zavatra holazaina amin'izao fotoan'izao moa zany a satria ny fotoanany afo zany dia manomboka amin'ny volana septambra oktobra novambra iny a dia eto zany tsika dia manentana tsy andraikitra za sambrery io tsy andraikitra ao sambrery fa andraikitra iombonana manentana ny rehetra zany a andray an'izay andraikitra izay ary anao asa mifandraiky amin'ny andraikitra ny tsika ny teny teo OMC moa zany izay ny ataontsika hoe fanjakana any fotiny any misy président mpokotany any dia entanina mihitsy chef quartier hoe rehefa misy tanora misy olo dehibe ao tanàna dia izay le entanina aloha sorohana aloha tsisy inny afo ampahalalana andreo ny faratsinny afo a dia mandray andraikitsika raha sanatrean'izany ka tonga ny afo tsy ahitan'ireny hoe afo be mirehitra reny tsika fa vao misy afo mandeha dia mandeha ny azo lava mandeha ny kiorika ao tanàna dia vononaingana ny afo satria ny afo hita ao anatin'ny ray segondra dia rano ray vera dia mahafaty azy fa raha ohatra tara ray minitra izy a dia efa mety rano ray soa dia raha tara adiny ray izy a mety rano maromaro amina camion izay tsy hananantsika dia sahirany tsika dia entanina zany rehetra eto a hiaro ny valanjavaboary aloha voalohany a
anaraka ny lalana velona sy ny lalana misy a ary izay le izy hoe tsy ny hanohanana androany no hanombana ny fiainantsika rahapitso ka hananao foana andeha ny mba valan-javaboary satria misy lalana ny fanarahana lalana lalam-panjakana lalam-piarahamonina misy dina dia izay ny fanentanana rehetra hoe arao ny dina arao ny lalam-panjakana fa zava-dehibe ary anatsarana ny fiainantsika ny fisiny reny valan-javaboary reny fa tsy sanatrian'izany kory hoe anompotehana ny fiainantsika dia misaotrantsika rehetra ny ely misaotra anao Andriamatoa Abrahama ny TV Plus nanasanay a mitondra fanentanana ho an'ny mponina malagasy rehetra hiaro ny valan-javaboary pirenena eny araka sitrantsika Andriamatoa Rinarazafindrabe izay dia PRNE anivon'ny ministerana tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy sy ny talet generaly Madagasikara National Park Andriamatoa Mamy Sirakoto Arjona nanaiky nasaina amin'izao alina izao dia sorana koa isika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.